isaorana adesiko ahe Miarabanao mpifandarana masoandro mahamasaka ary ao any reto karazana fandrahoana sakafo amin'ny fatana mandeha amin'ny masoandro reto e Izao zany tsika dia anomana ny pizza solaire tamin'ny fatana masoandro sy ny parabola tsy mila kitay, tsy mila charbon, tsy mila gaz, tsy mila four micro-ondes masoandro dia mahamasaka dimy arivo ariary anao dia afaka mahavita pizza anakiroa sady tsara ny matsiro a ny tsy mandany vola dia zavatra ilaina lafarinina 100 grama fangaro tsara ny levure sy ny lafarinina avy eo tsika mila menaka iray sotro fihinanana sy tapany fangaro tsara raha matimaty a atsasana vera zay kely fotsiny sira fangaro tsara lafarinina levure sira menaka maka lamba madio tsika avela mialoha mandritry ny folo minitra na dimy amby folo minitra farafahaelany fromage tsy maintsy rapena tsaratsara koa ngamba rapena ny fromage a mila ihany koa ny tomaty a na ny voatabia miaraka amin'ny tongolo ary ny tongolo gasy mila ihany koa tsika ny tain manome fofona tsara ny voatabia sy tongolo zany a tsara kokoa asiana siramamy kely ny paty zany a andrahoana mialoha ao anatin'ny fatana masoandro ny lafaoro a mandritra ny telopolo minitra vita zay sautena ambony parabola ny voatabia na ny saosy crevette a sautena dimy minitra ambony parabola ny saosy koatra zay a mandritra ny folo minitra ny voatabia sy tongolo dia araraka ambonin'ilay paty amin'izay ny voatabia arotsaka eo amboniny ny fromage vita rapé dia avela ilona ao anatin'ny fatana masoandro mandritra ny dimy ambin'ny folo minitra vita zay dimy ambin'ny folo minitra zay vita ny pizza dia mazoto homana sy hoe mazoto homana zay hoanay surtout amin'ny domaine sportif zany mba mihina sakafo tsara madio ohatrany reny ialana sy aretina mingapingana na anaty poumon ohatsy na amin'ny lafiny reza zany amin'ny resaky fizika sy ny organisme zany mety hoanay ny sakafo madio sy tsara hofana iny no ny fahitako azy hoe ny haitsika zany hararotitsika itotoliara zany ny fananana ny masoandro ka ny menandriamanitra mahamaimpona antsika masoandro a profiteo na hoe araroty masoandro afaka manamboatra sy na mahandro mahamaimpona amin'ny masoandro tsika noho izany mampiasa fatana masoandro fa tsara